Manaiky ny ministry ny fitsarana, Johnny Richard andria mahefarivo, fa misy kolikoly eo anivon'ny fitsarana, ary milaza ny andray andraikitra amin'izany izy. Saika izay mpitsara iray manontolo dia mahazo fanakianana foana, misy amin'izy ireny marina, ary misy amin'izy ireny koa no tsy marina, hoy izy raha namarina ny fanontanian'ny mpanao gazety ny talata teo, teny amin'ny toeram-pivoriana iraisam-pirenena ny vato, taorian'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana ny parlementa. Manoloana izany dia nanambara ity mpikambana eo anivon'ny governemanta ity fa anisan'ny fiovana entin'ny fitondrana amin'izao ny famindrana toerana sy fanodinana mpitsara mba hiadiana amin'izany kolikoly izany. Ny tanjona amin'izany dia ny mba hisian'ny endrika vaovao sy fitantanana vaovao ary mba hamerenana ny fahatokisan'ny olona, hoy hatrany Johnny Richard andria mahefarivo. Raha tsy misy fiovana amin'ny ora farany, dia any amin'ny kianjan'i Barikadimy Antoamasina no tanteraina ny lalao eo na ny barean'i Madagasikara sy ny elefantan'i Côte d'Ivoire. Isan'ny fanontaniana nipetraka hatreto ny kianja mahafeno ny fepetra iraisam-pirenena anatanterahana ny lalao. Nahazo fankatoavana vonjimaika avy amin'ny Federasiona Afrikana misahana ny baolina kitra na ny CAF, mantsy ity kianja vaona sy mpanavaozana ity araky ny nambaran'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra. Manandritra ny valandresaka natao tamin'ny mpanao gazety androany talata, anisan'ny lalao manandanja ity fionana ity satria tafiditra amin'ny andro fahaefatra amin'ny fifanitsanana ho amin'ny fiadiana ny amboaran'ny Afrika na ny kanina 2020. Hatreto dia i Madagasikara no miatrika ao anatin'ny vondrona ka manana isa 6 manoloana ny elefanta sy ny etiopiana manana isa 3 avy. Alohan'io lalao miverina io dia tokony mbola hiazo an'i Côte d'Ivoire ny barea hiatrika ny lalao tafiditra amin'ny andro fahatelo. Ireo lalao roa ireo dia atao eo anelanelan'ny 5 sy 7 ny volana Novambra. Ny sanganasan'ny zofitira andrianjafy manana tamin'ny fifaninanana fanamboarana logo ho an'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra na ny FMF no voasafidy tanatin'ny maro. Nampahafantarina ampahibemaso ity sary famantarana vaovao ity androany talata tetsy Ambohida, nanazava izy Joslarazafy Mamonjy, mpikambana eo anivon'ny komity mpanatanteraky ny Federasiona sady isan'ireo mpitsara, fa anisan'ny mampiavaka ity logo ity ny lokony izay maneho ny sainam-pirenena Malagasy, ny fisian'ny ravinala sy ny lohan'omby izay anisan'ny famantarana ny ekipa nasionaly barea, izay ihany koa no antony safidianana azy. Ity logo vaovao ity izay voasafidy tao anatin'ireo sanganasa miisa 5700 voarain'ny Federasiona no sary famantarana hoentin'ny FMF ary koa ny barea manomboka izao.